Mitoy ny fiarahantsika alakamisy ny andro toy mazatra toy izao dia anaraka ny oaiza fandaharam-potoana ara-kolontsaina. Amin'ny fotoana mamy, amin'ny fotoana mafana na miaraka amin'ny mpianakavy, ny spaghetti martino no ilay paty misaraka aminao. Fampisehoana lehibe amin'ny endriny samihafa no asehoanao mpijery sy mpankafy ny sabotsy ho avy izao etsy amin'ny plaza Ampefiloha. Izany dia ho hitanao mandritra ny famaranana ny Pazapa XV. Mpanakanto maro miampy ireo mpanakanto vao misandratra ao amin'ny Pazapa XV no anafana izay sehatra amin'ny sabotsy ho avy izao izay mazava ho azy mivantana eto amin'ny fahitalavitra Dromina ihany koa manomboka amin'ny 7 ora sasany izay fampisehoana lehibe izay isafidianana ihany koa hoe iza no hibata ny amboara lehibe amin'ny Pazapa XV ndao arany arahana ny andindiny izay. Tonga amin'ny dingana famaranana ankehitriny ny fifaninanana Pazapa XV, fifaninanana ankira izay nandraisan'ireo faritra maro teto Madagasikara anjara. Tamin'ireo mpifaninana mahery ny 700 nandray anjara tamin'ny Pazapa XV tamin'ity taona ity, dia miisa 4 ireo tonga amin'ny dingana famaranana ankehitriny. Eo amin'ny PZP Espace 1 dia ahitana ny Fatoma, izy izay tia ary mahafehy ny gadona jazz sy ny milamindamina. Tsy diso anjara ihany koa nefa ny gadona mihetsiketsika hoy izy. Fatoma ty ny gadogno hitako hoe tegna mety taminahy ary nazahoako laharana voalohany faharoa tamin'ny Pazapa XV dia ny karazagna hoe gadona misy émotion tegna mety be aminahy sady tafaboaka be le feony tafaboaka le hoe tafiampita le émotion amin'ny public mizaha na tato amin'ny plaza na tamin'ny télé final izy ty dia magnentana antsika jiaby ho an'ny team Fatoma Pazapa XV kokoa manokana ary magnentana antsika jiaby fidy eko nareo fa nifidy hatramin'izay fa mbola magnentaka antsika jiaby hoe hifidy amin'ndraiky ity ataontsika marere izy ataontsika mahery dia Fatoma koa magnome toky fa hitondra raha mahery amintsika jiaby hitondra raha tsara ho antsika jiaby. Eo amin'ny PZP Espace 2 indray no ahitantsika ny mendrika tovolahy izay mambabo ny fon'ny mpijery rehetra amin'ny alalan'ny fanaovana matetika hira izay mandona ny fo. Just the same. Gadona somary milamindamina zay le izy fa hitako tena mety be amin'ny feoko dia anatin'ilay izy koa misy ataoko hoe émotion be mihitsy tsapako anatin'ilay izy dia voalohany mba dia hisaotra anareo publika amin'izay zavatra rehetrarehetra efa nataonareo hatramin'izay tena tiako be nareo dia manentana kely aho hoe tsara ny inoko fa tianareo mozika dia inoko koa hoe tianareo dia manentana koa zaho mba hifidy ana PZP 2 fa misy zavatra mahafinaritra be zavatra tianareo dia tiako nareo. Raha tianao mpandresy amin'ity fifaninanana ity ary mialy dia Pazapa Espace 3 no ahitana azy sy ny feo mangany. Ny émotion coucou no tiako touchena dia manasa anareo mba hifidy ana fa manao dia sy afako mihitsy ato dia misaotra betsaka anareo rehetra izay efa nanohana hatramin'izay tena misaotra betsaka. Mpifaninana farany miady amin'ity famaranana Pazapa XV ity Isasoa. Betsaka ihany ny zavatra ndraiky efa azoko tamin'ny zatafiditra tato amin'ny Villa Pazapa na tamin'ny lafinira na ny scénique ny
tanantsika rehetrarehetra ary mba hifidy ana sasoa raha nalinanareo sy nafampahoanareo ny zavatra nataoko hatramin'izay afaka misafidy iray amin'izy efatra mianadahy ireo araka izany isika rehetra toy ireo teo aloha dia azo atao amin'ny alalan'ny SMS izany na ihany koa amin'ny alalan'ny j'aime eo anivo ny tambazotra tserasera Facebook. Izy efatra mianadahy ireo izay efa samy nahita ny tiany atao aoriana ny tsy fifananana ity. Izy koa fa vita pazapaty za tegna ny tanjona zany hoe anohy carrièrenao carrière musicale mihitsy hoe hihira en gros amizay fa toma en tant qu'artiste dia ny gadon andesiko amizay mitovitovy amizay fogna fa izy mila gadon mavesatra hoe reggae fa reggae tegna mavesatra blues mavesatra. Za zany tena marina tsy dia tena hoe te hijanona loatra amin'ny hoe gadon anankiray hoe jazz dia tsy maintsy izay ihany fa ny faniriko hatramin'izay hoe miditra ao anatin'ny gadona rehetrarehetra na ny soul na ny slow na metsiketsika raha dia tiako atao daholo. Gadona ataoko aorianan'ny pazapa XV slow bazina slow zany le izy fa tsy maintsy misy ny hira metsiketsika tsy maintsy varie le izy. Zavatra tena voasitiko tanatin'le fifananana ny fahaizana miseho an-tsehatra hitako hoe tsy dia ampy loatra ny fomba fanehoan'ny artista malagasy dia izay no zavatra hoasehoko betsaka rehefa tafavoaka hoe zao karazana hira zao ohatr'izao no tokony fihetsika atao zao karazana hira zao ohatr'izao no tokony opoziny tare. Ankoatran'ny seho izay atolotra ireto mpanakanto vao misonitra eo anivon'ny pazapa XV ireto dia fampisehoana goavana ihany koa no atolotra ireo mpanakanto na saina anafana ny lalonana famaranana. Maseho an'izay misy ny hira izay hoe tsotsaraina fa tena fampisehoana nataondry zareo misy ohatra mety lehibe izay efa nomanao fa misy ihany koa ny vahiny izay ho avy eo hira zareo avy amin'ny mozika tsotra izao ohatra n'olitra hira ao masikatra ho avy eo ihany koa ny quatuor squad ho avy eo ihany koa an'olitra izay seho izay misy ihany koa ny mpandihy izay an'olitra seho ao anatin'io famaranana io. Ny tapakila dia efa azo jifaina eny amin'ny plaza Ampefiloha an'ireo izay maniry ny hijery eny an-toerana tsy adinoana ihany koa anefa fa mandeha mivantana eto amin'ny fahita lavitra Dreaming ny famaranana ny sabotsy ho avy izao manomboka amin'ny 8 ora sasany alina. Tsara foana anefa ny mijery mivantana eny an-toerana. Fa nivoaka ho hitan'ny rehetra androany kosa ny rakitsary ny hira ofisialy ny pazapa XV ahitana ireo valo mianadahy izany hira izay nindramina tamin'ny besa mitondra ny lohateny hoe tambitamby. Novokary ny Prodcom sy Sars Feu kosa ary noravah ny lokanga ry quatuor squad. Hatramin'ny maraina teo efa mahery ny iray alina ireo nahita sy ny tia ny rakitsary ary mahery ny 500 ireo mizara izany. Ankafizo are. Ny sabotsy zao fotoana azo antoka sy inonina fa ho hitatsika eny amin'ny plaza iny hira fanevahiny fa toy izatsika ny fiarahana andaontsika anaraka indray ny hoy ianao. Sardine Atlantique, ilay sardine miaraka tsara amin'ny sakafo tianao rehetra. Ny fibatana ny amboary amin'ny kanina no ambetenin'ireo mpankafy ny baolina kitra malagasy eny fa na dia maro aza ireo tsy mpankafy ny baolina tamin'ity androany ity dia nentanina izy ireo hanohana ny barean'i Madagasikara izay isan'ny tafiakatra amin'ny kanina amin'ny 7:30 iny dia nasaina nanao rima mifanaraka amin'izay barean'i Madagasikara izay izy ireo ndao ariarahantsika. Manohanana ny ekipa pirenena malagasy tafiakatra amin'ny kanina dia sao dia mba afaka manao ady rima kely ianao mahakasika amin'ny barea ady rima kely misy hoe barea ao anatiny. Tsy dia mahay miresaka loatra angambany sao dia mandany andro eto dia faly fotsiny rehefa hoe maharesy ny barea dia zava-dehibe. Izay niteny ramose toizana hoe faly fanaresy barea dia afaka tizany ramose miady rima ve sao izay hoe faly fanaresy barea.
Ary tsy fantatry tokotsoany toy ny marina. Afaka manao ka ohatra tsotra ihany no ataony zay le teneninao zay hoe miatrima kely dia efa ny antsika baria hatrano zany ny antsika kanina zalahy zay ny antsika hatramin'ny farany zany ny antsika kanina atao voankazo kanina dia baria hatrano kanina hatrano zany ny tanjona. Alefa Barea tonga dia jusqu'en farany Barea foana Cannes champion 2019. Ok Barea, allez-y. Allez-y Barea, merci. Un bon moral. Madagasikara tafakatra kanina ataontsika so mihinan-kanina na misy reo ekipa mialavanina Madagasikara tsy maintsy tafakatra tsy maintsy azontsika ny kanina. Adirima ohatry ny tononkalo zany ohatry tsy mahay mihitsy Barea afaka kanina dia ahoana zay tsy mihinan-kanina moa ve mety ilamina dia tokony ho tohizana sa ajana zay. Afaka manohy tsara koa itsika na tokantrano fanao fanontaniana kely ao tokantrano ny amarantsika azy dia neny solita sardine efa fampiasantsika amin'ny andavanandro sy ny andro fety ny sardine Julie. Sardine Julie, ça vous donnera toujours envie. Tsy ho an'olon-dehibe ihany fa efa misy ihany koa ny labiera natokana ho an'ny alika ny ivelany ihany ao anatin'ity fanadihadiana ity no hitondrantsika an'izay satria dia olona anankiroa amerikana teratany amerikana dia Steve sy Morgan Long izay no namorona ity labiera ho an'ny alika ity. Inona avy ireo akora hitantsika ao anatin'izay labiera izay ndao arahana ary azo atao amin'izay manomboka izao ny manome labiera ho an'ny alika. Efa misy mantsy ny labiera izay natokana ho an'ny alika antsoina hoe Good Boy Dog Beer. Labiera izay natokana manokana ho an'ny alika saingy tsy misy alcool. Olona roa tany États-Unis no nahita hevitra namboatra izany labiera natokana ho an'ny alika izany dia Steve sy Morgan Long. Zato isan-jato tsy misy alcool ity labiera natokana ho an'ny alika ity. Hitany amin'ireo tranombarotra kojakoja natokana ho an'ny alika sy ireo bara ho an'ny alika ity labiera vaovao ho azy ireo ity. Naparitaka tany amin'ireo bara izay manaiky ny hitondrana alika ihany koa anefa izany. Mpifankatia ary tena tia alika i Steve sy Morgan. Ny fizaran'ny rehetra amin'ny alikan'izy ireo no antony voalohany namorona ny labiera ho an'ny alika satria rehefa misotro labiera izy roa dia toa mangaina kely ilay alika ka izay no antony namorona ity labiera ity. Ireto avy ireo akora hita anatin'izany labiera natokana ho an'ny alika izany. Eo aloha ny curcuma, ravin-kazo izay manampy indrindra amin'ny fandevoana kanina izay natokana ho an'ny alika ihany koa ary mety ho an'ny fahasalaman'ny alika. Ary eo ihany koa ny katsaka sy ny fanamboarana labiera saingy tsy misy alcool fotsiny. Mbola avy amin'ny fotoana tonga avan'izy ireny eto amintsika ho an'izay mpiompy alika ary andehantsika hifanao veloma ary amin'ny aloha izay aloha hamantatra ny toetry ny andro. Na misy aza ny orana famanenika ny Madagasikara ao ny orana vaventy ny orana madinika sy ny erikerika fantara fa mihamafana trano ny toetrandro eto amintsika satria efa hiditra ao anatiny izay vanim-potoana izay tsika eto tazana fa tonga 23 degré Celsius ny ambony indrindra amin'ny faritry dia na hidina kely antsika amin'ny faritany Tomasina dia ao anatin'ny fandimiasan'ny rano sy masoandro ny ambony indrindra dia ny faritry Sofiany Mahajanga azafady indrindra 23 degré Celsius izany. Amin'ny faritany Tomasina dia misy ny orana amin'ny faritra Atsinanana iny mafana be ny any Nalanjorofo. Faritany Antananarivo ho an'ny eto amin'ny faritra Analamanga dia rahantsika mijery eo fa dia efa tavanika 20 degré Celsius ny hafanana. Fandimany rano sy masoandro amin'ny faritra rehetra. Faritany ny Fianarantsoa dia hitantsika antsara fa dia misy orana any Atsimo Atsinanana sy Vatofa fitovinany ary ny farany faritany Toliary dia afana be mazava ho azy ny any amin'ny faritry mena be iny satria tonga 4 degré Celsius ny ambony indrindra 20 kosa zany ho an'ny ambany indrindra.
tapitra ny fiarahantsika ao any androany alakamisy fa 8 oktobra aoriny légité dia anaraka ny journal spécial campagne électorale sika natokana ho anareo candidat manao piano tompoko mametraka ny veloma indray ary tompoko Safidiko numéro 1 malagasy nanotra ho anao teo. L'ISNA est une université en ligne offrant une formation de qualité internationale. ISNA vous a présenté bijouterie Santian, ny vidy volamena, manolotra anao ny logité. Azolia, lay dibera tsy misy karaha izy. Nanolotra anao teo ny logité. Miavaka foana miaraka amin'ny tsinotsino vaovao matsiro sy mikarepoka aoka izany. Tsinotsino fonosana vaovao manolotra anao ny logité. Paperline, le choix de votre succès. Sardine efa fampiasantsika amin'ny andavanandro sy ny andro fety ny sardine Julie. Sardine Julie, ça vous donnera toujours envie. Ouais, tolaza mangirana tsy malefaka tsara ny volondry. Natura, sady manitra sy tanora lalandava koa indri a. Natura ihany kia. Vokatra Natura manolotra ho anao ny logité. Nettoie manolotra ho anao ny logité. Nettoie, liquide vaisselle misy hanitra mandarine, citron, pêche miel, ary pomme verte.